Navoaka tamin'ny fomba ofisialy androandra mpianatra ho manamboninahitra andihany fa 5 mitondra ny anarana lieutenant colonel Rakotomialy Arson Hery sy ny andia manokana 5 misaritra ny anarana Andriafo nanatrehan'ny fandresena 4 tao amin'ny akademy miaramila Antsirabe ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara sady filoha faratampony 10 Ireo olona efa nahazo didy raikitra no iaran'ny lalàna vaovao mahakasika ny famosirana raha ny nambaran'ny ministry ny fitsarana Rakotomandimby Benjamin Alexis ny ministera avokoa no miantoka ny fandaniana rehetra amin'ny fanatanterahana izany. Nankalazain'androany ny 50 taonan'ny sinin'ny Banky Afrikana ao amin'ny fampandrosoana miisa 5 ireo tetikasa efa novatsian'ny bady vola ho an'ny teto Madagasikara ary mbola naneho ny fahavonoana ny ara-iasan'ny Madagasikara anatin'ny 40 taona manaraka. Fala mitsidika antokatrantsika rehetra indray amin'ny tsy zoma fa 30 aogositra 2024 miarabatoko lafinaritra atompoko vavy. Araka ny fanentina taminao tao anatin'ny lohatenim-baovao iny dia navoaka tamin'ny fomba ofisialy androany ireo mpianatra ho manamboninahitra andehany mivantana fa 5 mitondra ny anarana lieutenant colonel Rakotomialy Arson Hery sy ny andehany manokana fa 5 misalotra ny anarana Andriafo ny filohan'ny repoblika izay sady lehibe faratapin'ny 10 ihany koa dia tonga nanome voninahitra izany. Misy 7 menadary ireo andehan'ny voankandroany atao amin'ny akademy miaramila hiatrika ny fampiarana ny fiofanandritry ny 2 ho an'ny fanomponan'ny tanindrazana. Nampiavaka izany ity andehan'ny fandresena 4 ity dia nitetika asa fanolorana sabatra ho andreo manamboninahitra izay niofana, eo ihany koa ny fanolorana sabatra ho an'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ho fisantarana izany. Naterako to mafy sy iandoho razandray be. Misy 7 mpianadahy ireto mpianatra manamboninahitra nivoaka tamin'ny fomba ofisialy teto amin'ny akademy miaramila teto Antsirabe ireto. Misy 5 ny andiany fa 5 ny andiany manokana na peloton spesialy izay mitondra ny anarany andiany Andriafo sy ny andiany fa 5 ny andiany vantana na peloton direct izay mitondra anarana andiany lieutenant colonel Rakotomialy Arson Hery izay miisa 5. Ireto no fandresena 4 ny akademy miaramila niofana nandritry ny 2 ho manamboninahitra. Fandresena ho an'ny akademy miaramila malagasy hatrany ny famoahana mpianatra manamboninahitra takizao satria manamarika ny fiandrianam-pirenena sy ny fiandrianan'ny filoholon-dà malagasy. Ireto mpianatra nivoaka ho manamboninahitra ireto dia isandrahaka manerana nosy hitana andraikitra ambony ho an'ny firenena sy ho an'ny tanindrazana izay rehetra ny anarana dia ampiarina ho kosa ny ministry ny filoholon-dà ny jeneraly Isaivelo Lalamonja Delphin nandritry ny lanonana ara-miaramila. Ny baingo vavady kanefa miandry voahafafy tao atsatoka sy lofotsiry afindry avy aminareo izany no andrasany, izany hoe ny rehetra ny anarana dia mila fampiarana fivelarana, mila tozy sy tsakijanona vao ahitam-pamokazana tanteraka. Antenaiko fa ho tanterakareo izany a satria ao ny fahavononana sy ny fitiavana ny asa mamanomboninahitra izay a efa ny matimatisanareo a ary nosafidianareo. Mankahira anareo ary fa vao ankitrokely no lasa, mbola lavitra ny lalana ho vakivakiny, mbola maro ny sedra tsy maintsy ho lalolovana, mbola betsaka ny sarotra tsy maintsy ho resena. Ampiatrehanareo reny rehetrareny ny fitiavana tamin'ny temerim-pitiavana momba hamparetana sy ny famatorana ao aminareo. Ianareo manamboninahitra tanora no tokony ho avy antoko ny ampitso atotosa izay rehetra kasaina ny alavirary izay rehetra hifosana ka hisalotaajy hitafy fandresena horehary amin'ny tanindrazana iombonana. Nanamarika izao lanonana ara-miaramila famoahana mpianatra manamboninahitra andihany fa 5 sy ny andihany fa 5 izao nitetika asa fanamboarana sabatra ho an'ny mpianatra manamboninahitra mivoaka eto amin'ny akademy miaramila. Sabatra izay mariky ny andraikitra, ny fahefana sy ny fibaikoana ka atolotra ho an'ny mpianatra manamboninahitra. Nisantarana izany ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy io sabatra io ho an'ny filohan'ny repoblikan'i Madagasikara.
zavatra andeha matofoloha dia miavaka amin'ny zavatra izay nampiasain'ny akademia miaramila nandritra ny enimpolo taona lasa. Zavatra nampiasaina teo aloha dia novidiana avy any ivelany ary nolovaina tamin'ny miaramila frantsay. Fa ity zavatra ity kosa dia efa mitondra ny fanamariana manokana momba ny akademia miaramila dia misy ny salohim-bary atao amin'ny inona ny ary lelany dia misy ny anaranao amin'ny maha fotoan'ny Repoblika Madagasikara sy lehibe faratapin'ny foloanda ary atambadika kosa dia misy soratra ny akademia miaramila. Ny fonony kosa dia misy sary ny Madagasikara ny tranon'ny zavatra. Tsapa ny fahasahiana sy ny fahavononana ireto manamboninahitra ireto ho an'ny fitiavan-tanindrazana ho ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany. Nomarian'ny filoha fa miendrim-piderana manokana ny safidy anompon'ny firenena ary manantena ireo hiaro tsy misy fepetra ny fiandrianam-pirenena ary anatanteraka ny iraka rehetra ho an'ny tanindrazana. Ny anaram-boninahitra izay saloranareo dia Andry Afo sy ny lieutenant colonel Ery Rakoto Miliarson. Arak'izany dia fantatro sapatra fa vonona anolo tena ho an'ny tanindrazana ary anatanteraka ny hiraka rehetra izay antsony ny firenena anareo ianareo tsirairay avy. Mametraka fanantenana aminareo ny zokinareo sy ny malagasy jivakivolo ary miandrandra anareo mba ho môdely na eo amin'ny fitondrateny zany na eo amin'ny andraikitra izay iantsoroanareo sy ho anyndrenanareo rehefa vita izao fiofanana sy nydanonana izay ho ataontsika androany izao. Ny afatra apetrako sy zaraiko aminareo dia citation iray izay nysoratako izay milazany hoe le plus important, ce n'est pas de partir en mission, mais de réussir la mission. Nasiny flo Andry Rajoelina tsindrimpe manokana ihany koa ny mahakasika ny akademia miaramila eto Antsirabe izay nambara fa manana ny lazany manokana indrindra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Misy ireo flo avy amin'ny firenena afrikanina samihafa sy zanaka flo afrikanina niofana teto ary namoaka manamboninahitra ny tana andraikitra ambony teto amin'ny firenena ihany koa ity sekoly miaramila ity toy ny praim ministra ny fandimby teto amin'ny firenena. Ho atsaraina manokana ihany koa ny fotravitra asan'ny akmila ka ankoatra ny efitra amin'ny fianarana sy ny fandraisana ireo mpianatra dia ho atsaraina ny kianja fandraisana lanonana ho hiatrany ny filoham-pirenena malagasy androany. Manana olomanga ary namoaka olomanga ity akademia miaramila ity. Anisan'izany olomanga nivoaka teto izany ary tsara ny mampatsiahy fa ny filoham-pirenena ny Burkina Faso izay filoham-pirenena nanana ny lazany dia nivoaka teto amin'ity akademia miaramila ity. Dia tsy izy izany fa Thomas Sankara. Nivoaka teto amin'ity akademia miaramila ity ihany koa ny président ny Niger Ibrahim Barré. Nieny fa na ny zanaka filoham-pirenena azy aty amin'ny firenena afrikana dia niofana teto amin'ity akademia miaramila ity. Anisan'izany ny zanaky ny filoham-pirenenan'ny Congo ary sera mihitsy izy milaza amin'io rehefa mifanena amiko. Dia tsy izy izany fa ny zanaky ny filoham-pirenena Denis Sassou Nguesso. Fa tsy ny tany ivelany ihany fa nany teto anatiny azy dia maro ireo manamboninahitra mitazona sy mbola mitazona andraikitra ambony eto amin'ny firenena. Namoaka praim ministra maro ity akademia miaramila ity. Anisan'izany ny praim ministra Rabe Mananjara Charles niofana teto. Anisan'izany ny praim ministra Vital Camille Vital voaka teto amin'ity akademia miaramila ity. Anisan'izany ny praim ministra Ravelonarivo Jean. Miafatra apetrako aminareo andihany izay mivoaka androany dia mba ho taratra ianareo mba ho môdely ianareo ary indrindra indrindra mitsodrano anareo ho lasa alavitra amin'izay adidy hoentina ho an'ny tanindrazana izany. Noho izany rehefa niaraka tamiko andeha matoa ministra
nandeha mitety ko firenena maro anisan'izany tany Guinée-Bissau dia nametraka izy ireo hoe mba naniry hoe mba iofana aty amin'ny akademia maramila malagasy ireo maramila amin'ny amin'izany firenena zany. Noho izany dia nanapa-kevitra ny tenako fa ho atsaraina ary ho atao fitaratra ity akademia miaramila ity. No mafisy ny filohan'ny Repoblika Malagasy sady filoha faran'ny tapany folo alindahy ho an'ireto andian'ny roa ny fandresena efatra amby roapolo sy roa arivo ireto fa endrika afantarana ny folo alindahy ny fahintsinana loyauté ka anisan'ny toetsaina sy toe-panamilanana ireto manam-boninahitra vaovao ireto izay hiatrika andraikitra sy hadiroan'ny firenena ny tsy fivadiana, ny fahamarinana sy ny fahintsina. Fandraikitra miandro manam-boninahitra ny folo alindava nivoaka teo amin'ny akademia miaramila ireo dia ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana nalainy ny filohan'ny repoblika Andrajoelina ohatra manokana monjany zao ohatra mahakasika ilay fakanan-keriny izay niseho tany amin'ny distrika Nantsoribe izay namoizan'ny olona maro nanome toromarika ny tomponandraikitra eo anivon'ny folo alindaraka izany ny filoham-pirenena mba ny amongorana tsy misy atakandro ny tambazotra ny fakanan-keriny eto amin'ny firenena tahaka ny famongorana ny fakanan-keriny ireo teratany vahiny. Fiarahantsika ny fanazavana izay hoentin'ny filohan'ny repoblika Andrajoelina manolonjany. Betsaka ireo setry olana tsy maintsy rahantsika mama eto amin'ny firenena. Anisan'izany ohatra voamary dia tranga mampalahely satria dia ny vonono mipakakeriny ireo olona anaky dimy misy mbola tanora amin'izy ireo fito ambin'ny folo taona. Efa resitsika ny pakakeriny ireo teratany vahiny monina teto Madagasikara fankehitriny manjaka fankanan-keriny samy malagasy. Noho izany ho an'ny tompona raikitra isatokana toromarika nomeko tsy maintsy ataontsika ny andresy an'ireo pakakeriny mampijaly mampiroroho ny malagasy avantsika io. Matoa ny teny an'izany androany dia marary loatra ny mahatsapa hoe ny malagasy ihany ny mamony ny malagasy. Noho izany matoky anareo folo alindahy ny tena ko ary manome toromarika any tompona raikitra isatokony hidina hidina iratoerana mba hiady amin'izany fakanan-keriny sy famonoana ny malagasy eto izany. Mandidiny raharaha fankanan-keriny tany Antsoribe kosa dia olona dimy natao takalonaina novonoan'ireo jiolahy mpiavana ny efatra tamin'izy ireo raha toa kosa ka mpamily mpanampy ny iray fahadimy. Fanadihadiana iarahantsika amin'ny Radovra Manjatovo. Ny efatra aogositra teo no nisy nakan-keriny tao amin'ny kommuna Anjavidy Mainty distrika Nanjozorobe ireo takalonaina misy adimy. Tokony tamin'iray ora tolakandro ny andron'io efatra aogositra io no nidiran'ny jiolahy misa telopolo mirongom-pasy ny kommuna Anjavidy Mainty ka nakany ireo takalonaina ireo. Zanak'olona mpirahalany telo tamin'ireo natao takalonaina vonantolahan'io fianakaviana io ihany ny iray fahefatra ary mpamily mpanampy ny fahadimy. Nisy ny fanarahan-dina taon-jandary sy ny fokon'olona saingy tsy tratra ireo jiolahy. Ny tako vola tamin'ny fianakavian'ireo natao takalonaina ireo jiolahy saingy tsy nandeha izany ny fianakaviana. Taty aoriana dia nahazo antso avy tamin'ireo jiolahy ny fianakaviana fa ovonoan'izy ireo ny takalonaina rehefa tsy hanome ny lela vola takiana ireo fianakaviana. Tsy nanana ny lela vola notakiana nefa ireo fianakaviana. Farany naharay antso indray avy amin'ireo jiolahy ny fianakaviana mba haka ny fatin'ny havany rehefa tsy nahefa ny vola notakiana. Omaly no hita faty tao Maritsopoy ny efatra tamin'ireo takalonaina ireo. Ny maraina teo kosa no hita faty ny iray fahadimy farany. Mitoy ny fanadihadiana mikasika ity raharaha fakanan-keriny tao Anjozorobe ity. Mirary finoana feno an'ny fianakavian'ny maty ny ekipan'ny Viva iray manontolo. Vaovao ny fianam-pirenena ireo olona efa nahazo didraikitra no iaran'ny lalàna vaovao mahakasika ny famosirana ary nambarany sy ny fitsarana. Rakoto Mandiny Benjamin Alexis Androany ministera avokoa izany aloha no miantoka ny fandaniana rehetra amin'ny fanatanterahana izany ho iatrany fanazavana. Ruth Sisel Rakoto Malala eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel.
Lanina ndritra ny filakevitry ny governemanta ny talata lasa teo ny fampiarana ny lalàna momba ny famosirana ho an'ireo mpanolana zaza tsy ampitaona. Raha tsy ahivina dia ny volana febroary lasa teo ity lalàna ity no nankatoavy ny fitsarana avy momba lalàm-panorenana rehefa nasain'izy ireo ny esorina ny andininy misa roa tamin'ilay lalàna. Nilaza mazava ny ministry fitsarana Rakotomandimby Mahajanga Alexis Androany fa ireo izay nahazo didy raikitra no ampiarana izany. Sy pitsopitso ny tany amin'ny filakevitry ny governemanta moa tapaka izy zany a, dia isy fiaraha-miasa akaiky zany a amin'ny lehibe mifampanoavana sy ny dokotera, misy lafi ny eritreretina hoe paipaika mandinidika, tsy maintsy misy olona mijiro zany a ahoana tokoa fanaovana azy, dia tsy maintsy misy atotantaratasy vita tokoa ilay izy, kanefa moa tsy maintsy efa didy raikitra, tsy raha tsy vita ny didim-pitsarana raikitra tsy meloka ilay olona, aza tiany izay. Ho foana ny filana ho an'ireo olona voasirana. Tanjona amin'ity lalàna vaovao ity ny ampianana isy ireo mpanolana ho hiatrana izy. Ny ministeran'ny fitsarana avokoa no miantoka ny fandaniana rehetra amin'ny fanatanterahana izany famosirana izany. Taminana dia tsotra, ny ministeran'ny fitsarana moa zany a no andray an-tanana ny fandaniana rehetra toeran'i Madagasikara io, dia isaorana ny fitoeram-pazakana misy hôpitaly manara-penitra efa eo amin'ny efapolo zao hôpitaly manara-penitra vaovao a, raha tsy nisy zany ny hôpitaly manara-penitra fa dia tavinareo be filatanana doro zany nakarina ilay olona, dia hitazo anao nareo, hitanareo ilay ary tazo ilay amin'ny sinema reny, ohatran'ireny mantsy nanaovana azy, tazany io zany lay mpitsara raha mihitsy hoe vita, vita ilay izy a, dia asiana taratasy dia apetsaka anaty dosie, dia iny zany azo antoka fa tsy afaka manao ninona intsony iny a raha mbola velona iny izy. Mpanolana zaza tsy ampitaona maromaro no miandry ny didim-pitsarana azy ireo any am-ponja amin'izao fotoana izao. Everina fa izy ireo izany no ampiarany ity lalàna vaovao ity voalohany. Nanentan'ireo ray aman-dreny ny ministra mba hanatsara ny fifandraisana eo amin'izy ireo sy ny zanany mba hahatonga azy ireo olombanina sy hiaina anaty fahamarinana, hialana amin'ny fanaovana toetra tsy mendrika toy ny fanolanana. Fiaramiasa Madagasikara amin'ny firenen-kafa kosa no nizantsika ny fampalalam-baovao misy 5/15 ireo tetikasa novatsian'ny badina ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana vola tao anatin'ny 8 taona nisy ny fiaramiasa teo amin'ny Madagasikara mbola vonona ny iray asa andro tota ao anatin'ny 10 taona manaraka androany nankalazaina ary atetsy akorindrany fankalazana ny 5 taona nisy ity banky ity. Fanadidiana. Ny taona 1977 no tonga teto Madagasikara ny BAD na Banky Afrikana ho fampandrosoana. Ny taona 1977 kosa no nanomboka ny famatsiam-bola ny tetikasa fanamboarana ny lalana tany Behalanana ka nitohy ny fiaraha-miasa hatramin'izao fotoana izao. Tetikasa 5/15 no efa novatsian'ny BAD vola teto Madagasikara ary 5 amin'ireo mbola an-dalana. Malagasy an-tapitrisany no efa nisitraka tombony tamin'izany tetikasa izany. Ireo tetikasa ireo ohatra ny Pak FC izay tetikasa manamboatra lalana, fantatrareo fa marobe ny lalana efa namboarin'ny Banky Afrikana ho amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara, anisan'izany ohatra ny Dabarasimanja izay efa hitanareo iny nanokanantsika anazy fa mbola mitohy ny tetikasa fanamboaran-dalana ataon'ny Banky Afrikana ho amin'ny fampandrosoana iny ary tsy izay rery fa maromaro ireo tetikasa fanamboaran-dalana vao hiainga ohatra izao ny fanamboarana ny RNT12A izay vatsiany Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana ihany koa. Fa ny tena tetikasa izay azo lazaina hoe hafakely eto Madagasikara ary jereny ireo namantsika any amin'ny firenena hafa dia ny tetikasa Atrifi sy miara-miasa amin'ny programme ARC na hoe African Risk Capacity. Izy io izany dia anjara ny Banky Afrikana ho amin'ny fampandrosoana manampy antsika anao assurance, izany manao assurance izany tsika amin'ny loza ara-boajanahary eto Madagasikara. Ka isaky misy loza ara-boajanahary mitranga dia mahazo vola isika indemnité d'assurance, dia ny indemnité d'assurance rehefa avy eo no hoentintsika hanarenana ny simba. Mitetina 800 dolara ny famatsiam-bolan'ny BAD tamin'ireo tetikasa 5/15 ireo. Nahafa-po fiaraha-miasa hatreto ny BAD ary mbola misy ny tetikasa andalam-pamolavolana, isan'izany ny tetikasa sahovika. Discussion continue et je voulais juste dire que la banque réitère son appui au gouvernement dans le cadre de ces grands projets, pas les seuls, il y a d'autres projets de transition énergétique.
La banque aussi va essayer de soutenir le gouvernement sur les urgences en matière d'électrification, parce qu'il y, en fait, y a beaucoup de problèmes, comme vous le savez, dans le secteur de l'énergie. Donc nous allons aussi appuyer avec d'autres partenaires tous les processus de redressement de la Jirama. Androany no nankalazaina teto Akorondrano ny fa 60 taona nijoroan'ny BAD. Mariana fa 28 ny firenena misitraka famatsiam-bola avy amin'ny BAD, ka ny 450 amin'ireo eto Afrika ary ny 720 kosa any amin'ireo firenena hafa. Manomboka eto no hitondraka aminao ny Publi reportage nanomboka androany hito amin'ny faran'ny herinandro ny fiainambika hatramin'ny 500 etsy amin'ny tranombarotra Kordiga etsika izay nantsoina hoe Black Week moa izany. Natao anampindra ray aman-dreny amin'ny fanjifana ny fitaovam-pianarana fa eo ihany koa ny tolotra maro samihafa ho an'ny ankizy toy ny milalao. Fanadidiana. Ho fanomezana fahafampony iray aman-dreny amin'izao akatoky ny fidiran'ny mpianatra izao, natomboka androany ny Black Week etỳ amin'ny Akorondriaka Andohitapenaka. Arak'izany, misy fihenambidy hatramin'ny 500 etỳ an-toerana manomboka androany ary toy ny sabotsy sy ny alahady ho avy izao. Etỳ amin'ny centre commerciale Akorondriaka indray hitondrany anareo androany amin'izao somarivo izao. Ny centre commerciale Akorondriaka dia manana tolotra manokana ho amin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao. Dia ny Black Weekend izay manomboka androany zoma 30 aogositra hatramin'ny alahady voalohan'ny volana septambra ho avy izao. Ho an'ny botika manokana, ho an'ny centre commercial dia misy fihenambidy hatramin'ny 500 ho fanomanana hatrany an'izay fidiran'ny mpianatra izay. Ho an'ny food court indray dia misy ireo tranombarotra rehetra izay manana ny tolotra samihafa ho anareo mpanjifa, ary ihany koa ny park milalao izay manana ny tolotra ihany koa amin'izao Black Weekend izao. Na dia hoe eo ary an'izay hoe fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izay dia mbola misy foana ihany fotoana fahantsika mitondra ny zanantsika ao anatin'izay hoe fialantsasatra faraparana izay. Ankoatr'ireo, manana tolotra miavaka ihany koa ny salle de bowling strike club etỳ amin'ny Akorondriaka, ny sabotsy sy ny alahady avy izao. Ny salle de bowling strike club ihany koa dia manana tolotra ao amin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao. Dia lasa 30 000 ariary ny partie de bowling ao amin'izao Black Weekend izao, raha toa ka 40 000 ariary amin'ny andavanandro. Ankoatran'izay angambany dia ny vaovao be etỳ amin'ny centre commercial ihany koa dia ny fisokafan'ny pizza mania etỳ aminay misokatra izy ireo hatramin'ny 150 ora alina, ary ny alasinainy hatramin'ny alahady ny fanomezana fampiboantsika mpanjifa hatrany. Dia fanentanana angambany hoe manentana antsika ho avy amin'izao fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izao etỳ amin'ny centre commercial Akorondriaka, satria toerana feno ho antsika rehetra, na ho an'ray aman-dreny na ho an'ireo ankizy, fa indrindra ihany koa ho fanomezana fampo faraparana amin'izao fialantsasatra izao. Misy kosa ny faradoboka vizita organize ho an'ny tanety fotovorona izay karakarain'ny société Ikorana. Tolotra manokana natokana ho an'izay andeha ny sabotsy 13 aogositra 2023 izao, offre spéciale izany. Dernière vague ny Ikorana immobilier nandritra ity volana aogositra ity dia nikarakara fisiana ny tany eny fotovorona. Naneho ny tolotra ahitana loha vaovao, disposition vaovao, vidin'ny tany ahitana fihenambidy 50 ariary ny tany iray. Manana fahefana mbola isitraka izany ianao ny sabotsy avy izao, satria amin'io dernière vague de visite organise ho an'ny site de lotissement an'ny Ikorana immobilier ny vodivorona io dia misy ny fiara afaka mitondra ny rehetra mariana fa tsy andoavam-bola izy io, izany hoe 0 ariary, ary dia afaka misoratra nandehan'izao ianao antsony ny laharana izay misoratra eo ambany. Tongava ny sabotsy 13 aogositra avy izao amin'ny folora maraina etsy amin'ny leader press anosato andrefana fa miaina hatrany amin'ny 70 be izao ny vidin'ny tany. Publi reportage. Faly miarabantsika rehetra ny an-tokantrano indray izay eto amin'ny Ikorana immobilier. Rehefa avy nanao fonte flash ny tany teny malaza izahay dia anjara ny tany ny fotovonona indray izao. Tonga indray ary fonte flash.
Ni sabotsin volana août 2024 izao ihany no natokana hanatrehana amin'ny visite organisé ny tany amin'ny fotovorana miaraka amin'ny korana immobilier. Tolotra manana mampiavaka azy, afaka hisafidianana tsara ny lotsy rairay ary ny vidin'ny tany dia misarany 70 000 ariary monja ny mètre carré ary mariana moa fa efa vita goudron ny lalana makany. Ny jiro sy rano dia efa eny an-toerana ary tsy lavitry ny tany ihany koa ny filana andavanandro. Tsy izany ihany anefa fa raha mividy tany amin'ity volana ho ity ianao dia tafiditra ao anatin'ny listr'ireo izay mahazo ny bokotitra ny volana desambra 2024 ho avy izao. Misy ny fiara iraisana hitondra izay rehetra andeha amin'ny fotoana io ary mariana moa fa 0 ariary ny frai. Asaina ary isika rehetra hiaraka aminay anatrika amin'ny visite organisé ny tany vodivorona izay karakarain'ny orinasa ikorana immobilier. Amin'ny folo ora ny fotoana fiaingantsika ety amin'ny Leader Press Anosato Andrefana premier étage. Ikorana immobilier manome mihoatra ho anao. Manambahiny fampalambavao amin'ny tianay ity Andriamatora Kotarson ary vola lehibe ny asampandrarana informatika eo anivon'ny knap maty miarabanao Tokasoa ato anatin'ny fampalambavao. Miarabanao Sitraka, miaraba ihany koa tsika rehetra izay manaraka izao fampilasam-baovao izao arivo izao. Andriamatora ary vola, misy ny foire de la rentrée karakarain'ny knap maty tamin'ity taona ity izay azo lazaina hoe andihan'ny voalohany fa ny foire ataonareo efa nisy any tamin'ity taona ity fa foire tsotra. Inona ny atao hoe nanahoana ny akony izay atao hoe foire de la rentrée izay nanomboka tamin'ny fahenina ambin'ny folo volana aogositra ary hifarana ao amin'ny rapitsy izay. Sotra mandritra fa fanontaniana ny mampiavaka n'ity foara ity moa izany dia ny fisian'ireo vokatra vaovao a akoatra amin'ireo izay nafantarantsika hatramin'izay ny knapy maty. Dia misy ny vokatra vaovao a na resaka ferrerie io a, ferronerie io a, na resaka menuiserie io a, na resaka ferrerie a, ary indrindrindrindra ny fanatontana dia ny imprimerie. Afa-po ve nareo a tamin'ny mpitsidika sy ny mpanjifa na ny mpisitraka nandritra an'izay atao hoe foire de la rentrée? Tsy hoe nandritra moa izany satria araka ny fanambarako teo rapidy vo ifarana izay atao hoe foire de la rentrée any karakarain'ny knapy maty izay. Marina fa ity ny andihan'ny voalohany tamin'ny foire de la rentrée teo amin'ny knapy maty a fa afa-po izahay a mariky izany a ny fahatongavantsika maro nanjifa ny vokatra atao amin'ny orinasa. Eto a dia mamela ianao Sitraka mba hisaotra an'ireo a izay nalavorary a ny foire de la rentrée ity. Singaniko manokana amin'izany a dia ireo tonga nitsidika ary indrindraindrindra ireo nanjifa ny vokatra vokarin'ny orinasa. Ny teny ianao teo hoe afa-po nareo tamin'ny ity andihan'ny voalohany ity, izany hoe antenaina ve izany nitoizany a isy ny andihan'ny faharoa amin'ny heritaona? Azo antoka ta isy ny andihan'ny faharoa fotoana ary izay ary dia efa manome fotoana antsika sady a fa ao ariana kely ao any faraparany taona any dia misy foara indray a karakarain'ny orinasa dia efa manome fotoana antsika sady a amin'izay antsika manaraka izay. Manahoana ny fidipidirana, misy fidipidirana ve eo an'izay te hitsidirana izay? Tsy misy ny fidipidirana tompoko a ary ny hetsika any dia atao amin'ny orinasa ihany a ao akorondrano andrano mahery. Teny fanentanana foiare mialohan'ny sarantsika menada. Manasantsika marina fa rapitso ny andro farany a mbola manasantsika izany ho avy a hitsidika sika rehetrarehetra izay misehatra amin'ny fanabeazana na mpianatra io a na mpampianatra io na ny sekoly a. Misy ny tolotra manokana ho antsika rehetra dia manasantsika ho tonga amin'izay. Mankasitraka anao ny vahiny tato anatin'ny fampalambavao a rapitso izany ny faradoboka erahantsika amin'ny knapy maty ao anatin'izay atao hoe foire de la rentrée izay etsy amin'ny sergy etsy akoritra. Musli.
muesli, makingeri. Am vidiny 100 ariary monja sur chocolat mandarine, B vitamine, sotrikaina natoraly. Muesli. Tolotra haina nivoaka Nutrizaza sy ny chocolaterie Robert. Rehefa avy ny sainte kely sika tao anatin'ny dokam-barotra iny dia tafavetra soma tsara tao anatin'ny fampalalam-baovao. Ny pejin'ny politika tsy mazaka korotana intsony ny tanàna Antananarivo mazava fa io ny tanjon'ny fanoerana amin'izao fotoana ho ny fikambanana malagasy iray manoana ny filohan'ny repoblika Andrazoela dia tsy andrefana Ambohijanahary. Kendren'ny fanoerana ihany koa ny filohan'ny fikambanana ny anao Takalonaina ny renivohitr'i Madagasikara ary indrindraindrindra moa izany ny anakana ny fampandrosoana izay fizoran'ny Madagasikara amin'izao fotoana. Izao, ça Sylvain, Angelina Martina Resetra, Angela. Tandondozy Antananarivo ary manambana ny fanakortanana ho ataon'ny fanoerana ho ny fikambanana malagasy manoana ny filohan-drajoelina. Taorian'ny faharesena miezinezina roa sosona azo ny vondrona tokom-panohitra tamin'ireo fividianana roa ny fanesy teto amin'ny firenena. Mandrangaranga ny tanjon'ireo mpifanandrina ara-politika amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fividianana ben'ny tanàna ho ataon'ny 12 desambra ho avy izao dia ny anao Takalonaina Antananarivo renivohitra, ny anakana ny fampandrosoana ka tokony homalina sy homailo ny mponina ho ny fikambanana. Fividianana ben'ny tanàna dia miankina be dia be amin'ny fiainam-bahoaka mifandray io. Tafiditra ao anatin'izany ny tatatra, ny resaka tsena, ny resaka fitaterana, ny resaka trano fonenana sy reny maro reny. Ka manay zahay no avy am-bahoaka madinika zay koa dia ampijoroana izao hoe tsy mahazaka an'izany korotana izany tsony ny tanàna Antananarivo. Zavatra roa ny tanjon'ry zareo ao anatiny a, ny ray aloha izany dia mimba andreo vahoaka madinika ary ny faharoa ihany koa ny tanjon'ry zareo a dia anao otazo politika ny tanàna Antananarivo ity tsy ekeny zany. Ny tena fitiavan-tanindrazana dia ny fitsonjovana ny vahoaka ho ihany ny fanazavana, ny fanampiana ihany koa ireo madinika ary ny fikaroham-baolana sy fiadiana tombontsoa ho an'i Madagasikara. Asa izay ataon'ny fitondram-panjakana ankehitriny ho ny fikambanana ary mendrika fanomezan-tanana avy amin'ny malagasy rehetra. Tena matsapy izay nandritra ny nazahontsika fahaleovantena sy ny tantara rehetrarehetra fa reo fiaina vahoaka madinika tsy voaresaka mihitsy ary betsaka ireo ezaka natao a tao anatin' izany rehetrarehetra izany. Ka kehitriny izany a tonga ao anatin'izay rehetrarehetra izay dia betsaka ireo zavatra ezaka ataon'ny filoha, tsapana hoe mila tokony mitanana izy a ary tsapa ihany koa mety misy ny fingapikana sy ny sisa maro izy na eny aminy eny isan-karazany a dia apetraka mazava tsara zany fa vonona izay ao anatin'izay rehetrarehetra izay a betsaka ireo zavatra efa vita. Raha tsy hitanisa fotsiny izay a tao anatin'ny COVID fanampiana ireo vahoaka madinika sy ny fanaisana tanana, ao ihany koa ohatra ny resaka manodidina ny fanampiana varotsinjo, varomora sy ny sisa rehetrarehetra ireny a. Androany no nambara tamin'ny fomba ofisialy ny fitsanganana ny fikambanana malagasy manoana ny filohan-drajoelina. Ankoatra ny sehatra politika, mifantoka amin'ny sosialy indrindra ny fanampiana ny tanora ny fikambanana. Eo am'vaovao samihafa kosa indray, isan'ny olana sedrany vadintany amin'ny fanatanterana ny asany a ny tsindry ataon'ny manam-pahefana sasany io ny filoha lavitry ny vadintany sy ny mpanao lavantandrany nandritry ny fivorimbe izay fanao isan-taona no tanterahan'izy ireo androany te tsy akorondrano manaloana izany indrindra ary dia miantso ny fiaramiasa amin'ny ministera ny fitsarana izay ministera mpia izy ireo. Ny andindinin'izay a hoentiny rotsikisalaka tomony lala amintsika sy namana Ishanel. Mazana, misy manasikajo fampitahorana ny vady tany. Izy ireo anefa dia natao hanatanteraka ny didy raikitra navoaka ny fitsarana izay antoky ny tanitan-dalàna. Andraikitra napetraka tamin'izy ireo koa ny manatitra ny taratasy ara-dalàna toy ny fiantsoana na ny fanaterana didim-pitsarana. Izy ireo koa no tompony andraikitra amin'ny fitantanana ny disadisa mifandraika amin'ny famerenana ny trosa, ny fandroahana ireo mpanofa tsy nahavoaloha hatrany na ihany koa maka ny fananan'olona iray araka ny didiny nivoaka. Misedra olana ny fanatanterahana ny asany izy ireo raha nambara ny filohan'ny olafitra androany. Isan'izany ny fandrahonana ary indraindray miafara amin'ny fikasihan-tanana mihitsy. Vonjy moa izany araka ny rehefa eninareo teo amin'ny ministeran'ny fitsarana teo ihany tsy hoe ny asa izany ao anatin'ny fanatanterahana asa dia ny huissier de justice izany matoa manatanteraka didy ohatra ny raisintsika ohatra dia misy didy raikitra araka ny tenin'ny ministra teo izay vao afaka manao an'ilay fanatanterahana. Ao anatin'izay nefany a betsaka ny zavatra miseho, mety misy intervention amina olom-bofidy, mety misy amina olom-botendry. Ireny rehetrarehetra ireny izany a sy ny fitoriana huissier amin'ny zavatra tsy rarana dia ireny rehetrarehetra ireny no mahatonga ny izahay atao amin'ny chambre ny national ny huissier mangataka
vonjy eo anivon'ny ministera mpiaianay dia ny ministera fitsarana. Tsy mora ny asan'ny vady tany araka izany ary maneho ny fahavonona ny ara iasa amin'izy ireo ny ministry ny fitsarana Rakoto Mandimby Bajamay Alexis Androany. Nanambara koa ny ministra fa mila fanavaozana ny lalàna feny asan'ny vady tany. Marina fa miisa 70% ny vady tany sy mpanao lavanty miasa eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Androany no nanatanteraka ny fifidianana ny birao vaovao ny ho lavitra hiasa mandritry ny telo taona izy ireo. Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa indray hitra ao anatin'ny hexagone Madagasikara araka ny tapaka anatry ny fionona lehibe ny rahandreo infirmier avy amina firenena sivy aty Afrika nytanterahana tany Nosy Belleville ny 23 hatramin'ny 25 volana aogositra alasa teo. Ny hexagone moa dia rafitra lehibe eo amin'ny sehatry ny fahasalamana aty Afrika satria mamatsy tetika asa maro eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana sy ny fitsaboana. Fantatra ihany koa izany fa isan'ireo firenena vao andray anjara amin'ny fionona tampony ity rafitra ity amin'ny volana septambra avy izao i Madagasikara. Fanadidina. Firenena 850 no mikambana amin'izao. Firenena fa 50 aty Afrika hiditra ao anatin'ny hexagone kosa i Madagasikara ary firenena amin'ny teny frantsay faharoa tafiditra ao anatin' io rafitra io raha toa ka i Burundi no voalohany. Anambetsaka ireo infirmera amin'ireo firenena mpikambana ny fidirana ao anatin'ny hexagone. Tapaka nandritry ny fionana lehibe ny arahan'ireo infirmera aty Afrika ihany koa ny fanamafisana ny fiaraha-miasa eo amin'ny infirmera avy aty Madagasikara sy ny avy any Burundi. Na aliana ny fionambenin'ny infirmiera afrikana natao teto Madagasikara. Mazava ho azy fa niresaka ny lafiny ara-tsiansa momba ny fahasalamana izay. Hitanay fa mahomby ho lavitra sy ny fikambanan'ny infirmiera eto Madagasikara. Ankoatra ny lafiny fitsaboana tena mafisina ihany koa ny fiaraha-miasa eo amin'ny infirmiera eto Madagasikara sy Burundi ka izany indrindra no natongavako teto. Isy ny tondrosotra iarahana mba tsy hampisy ny elanelana eo amin'ny samy infirmiera aty Afrika. Fantatsika efa tsy afabela tamin'ny fandalovan'ireo valinaretana maneran-tany ny kontinanta afrikana ka izany indrindra no ilana fiaraha-miasa. Manaraka izany dia hiraka manokana ny rafitra hexagone ihany koa izao hanasa Madagasikara amin'ny alalan'ny filohan'io lavitra. Anatrika ny fionona tapon'ity rafitra ity izay ho atao any Lesotho 2020 ary teo septambra izao. Fionana fahenina ambin'ny folo tanterahana io izay manandanja tokoa satria ny hexagone dia rafitra lehibe aty Afrika azony tombontsoa maro eo amin'ny sehatry ny fahasalamana noho izy afaka mamatsy tetika asa maro sady afaka mitondra fampiararana sy fampiofanana ihany koa. Fahombiazana ny fionana natao tany Nosy Be hoy kosa ny filohan'ny ho lavitry ny infirmiera eto Madagasikara. Maro ny mpandray anjara ary misy koa ny avy afrikana tonga lasa izany ny prezidan'ny association infirmiera de Burundi dia misy manao alimina sasana. Izany hoe fahombiazana tanteraka satria taorin'ny forum iny dia vao asany ny infirmiera eto Madagasikara izany amin'ny prezidan'ny infirmiera anatrika fivoriambe izay atao any Lesotho zany ny 11/13 ho avy zao zay marika fa fisokafany infirmier eto Madagasikara ary isaorana koa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fahasalamana zay nanampy sy nanamora anatanterana ny hetsikainy Infirmiera mpikambana amin'ny ho lavitra sy ny avy amin'ireo fikambanana infirmiera eto Madagasikara no nanatriky ny fionambe natao tao Nosy Be niaraka tamin'ireo firenena vahiny iny. Lafimba vaovao kosa indray isan'ny fotravitra sanotokanana omaly ny fefy tamboho natolotra ireo manamboninahitra avy amin'ny andian'ny hiratra andian'ny mivantana fa 50 ny akademia miaramila antsirabe na ny lap 35 ho fankalazana ny fahafolo taona nivoahan'izy ireo ny sekoly. Rindrina misaraka ny akademia miaramila amin'ny trano finenan'ny mpiasa manoloana ny bureau de la garnison antsirabe no namboarin'ny andian'ny hiratra ny 25 jolay lasa teo ary no nanomboana ny asa fanamariana ny fahafolo taona navitany ny fiofanan'izy ireo atao amin'ny sekoly ambony fanofanana ho manamboninahitry ny folo alinday io. Andeha ho rahantsika ny fanazavana izay hoentin'ny chef d'escadron Andriambelinaina safidin'ny havitoka sady tale kabinetra ny antenimeran-dolona solotenany andian'ny hiratra ihany koa. Raza ho an'ny andian'ny fahadimy amin'ny telopolo ny akademia miaramila no manolotra androany an'ity murette na ity rindrana itya manomboka ery amin'ny vavahady ery izy tia ka treto ampafantarina tia androana fa ny andian'ny fahadimy amin'ny telopolo dia niofana tato amin'ny akademia miaramila nanomboka ny 7 novambra taona 2020
Suruarivu katamni dimembropul julai tauna efetra mifol suruarivu rehefa nakalaza ny fafolotaona ny voana ny akademia ramily izahay tamin'io daty fadimy amby roapolo jolay taona efatra amby roapolo sy roa arivo io a izay nandefasana fanasana tamintsika rehetrarehetra ny lehibe isanambaratongany a dia tonga taty ny andiany a amin'ny mala 35 anay a dia 35 million FMG no nomena nafahana nanao an'ity rindrina ity dia mamerina fankasitrahana andray matoa jeneraly komandy amin'ny akademia miaramila satria fanaraha-maso no nataon'ireo mpiray andiany misy dimy rahalahy izy ireo eto amin'ny garnizon an'Antsirabe fa ianareo teto amin'ny akademia miaramila ny tena nanatotosany asa dia mankasitraka indrindra mon général. Mitohy ary ho amafisina trany ho ny ambassador français ny fanohanandre tetikasa ho fampandrosoana ny fanatanjahantena malagasy izany no voaresaka nandritra ny fitsidihana fomba ofisialy nataon'ny ambassadora français miasa sonona eto Madagasikara Andriamatoa Arnaud Guillois tamin'nyhitry ny tanora sy ny fanatanjahantena vaovao Abdoulah Mustapha izay nytanterahana tetsy Ambohijatovo ny tena goavana ary amin'ny tetikasa dia ny fanatontosana ireo fotodrafitrasa fanatanjahantena amin'ny toerana lavitra izay mbola tsy ahitana izany arakizao fanazavan'ny Misha izao. Resaka ireo coopération izay efa misy amin'ny firenena roa tonta ary nanamafy koa zany ny ambassade français ny fahavononany tanteraka hiaradia amin'ny ministèra ny tanora sy ny fanatanjahantena. Anisan'izany ireo projet be da be izay misy vaovao vao ny renouvelena misy ohatra ny hoe badef 2 raha amin'ny AFD io zany projet amin'ny infrastructure urbaine izay atao any amin'ny 6 provinces manera ny Madagascar fa misy koa ny projet izay efa mandeha ohatra ny handisport ohatra ny projet ampizay ohatra ny ireny projet miaraka amin'ny rugby ireny dia nanaraohatra koa zany zay atao ministèra ny ampitomboana ny fiaramiasa amin'ireo partenaire amin'ireo ambassade amin'ireo firenena mpiralay amintsika mikasika ny tanora ny projet ny tanora ny maison de jeune ny tsy fananantsika ny infrastructure any amin'ny toerana lavidavitra dia anisan'ny zavatra ny resainay tao koa izany. Iny fanadidinany ihany koa no mampita antsika amin'ireo maresaka avy any amin'ny faritra aorian'izay no hitondrany Rojo Kristela Kotomalala aminao ny vaovao amin'ny fiteny frantsay eo ihany koa ny fandaharana dinika ambany tafitranona ny data arahana ohatrany eto amin'ny televiziona viva tena koa mame fotoana ho amin'ny manaraka indray mirary zoma mahafinaritra ho an'ny tsirairay velomboko. Mahatsapa manana tamberina didy sy andraikitra amin'ny sekoly nandratony fianarana eto amin'ny akademia miaramila Antsirabe ireo manamboninahitra andihan'ny faharoa amby roapolo izay mankalaza ny fahatelopolo taonany sy ny andihan'ny fahadimy amby telopolo feny folo taona ary ny andihany iraisam-piadiana fahefatra amby folo manamarika amin'ny faharoapolo taonany. Izany indrindra no antony nanaovan'izy ireo ny fanatsarana sy ny fanavaozana ny fotodrafitrasa teto amin'ny sekoly toy ny efitrano fianarana sy ny fitaovana ao anatiny ny brofandraisana sy ny tambomanodidina ary ny maro hafa izay notokanana omaly. Ho tamberina didy sy ho tamberina andraikitra amin'ny sekoly izay nahitana soa ny malagasy moa miteny rahateo fa ny vato aza raha nahitana soa soramenaka no antony a nitodiany ireo andihan'ireo tamin'ny sekoly ka nanavaozana izany fotodrafitrasa izany. Tsara ho fantatra mantsy fa ny fotodrafitrasa rehetra eto amin'ny sekoly a dia efa tany amin'ny taona 57 tany daholo a no nanorena anazy. Ny ireo manamboninahitra rehetra ny fandimby teto amin'ny sekoly a dia samy nitondra ny anjara briky ny tsirairay avy a nentina nanatsarana isataona isataona ny sekoly ka tamin'ity androany ity zany ary tamin'ity taona ity a dia ireo a andihan'ny voalaza teo ireo a no nitondra izay anjara briky a ho tamberina didy azy hitamberina andraikitra tamin'ny sekoly izay. Nitondra anjara briky tamin'izany ihany koa ireo andihan'ny fahatelo amby folo nivoaka teto amin'ny akademia miaramila Antsirabe ka nisan'izany ny fanatsarana sy ny fanavaozana ny tamboho sy ny vavahady ary ny trano nandraisana azy ireo aty amin'ny ilan'ny antsinana ny sekoly. Notokanana androany ihany koa ireo fotodrafitrasa ireo. Tamin'ny fomba manetrikitrika sy ampitiavana no nentin'ny vahoaka ny Thomas Santsenana any Andriamatoa Rafitson Richard Theodore tia ny ampahatongavana tetsy amin'ny seranam-piaramanidina Ambalamanasy ny alakamisy folakandro 2
Ity no fotoana voalohany nionany tamin'ny vahoakan'i Tomasina tao aoriany nanendreny filoha Andrajoelinany itinany ho isan'ny mpikambana eny anivon'ny governemantany Kristian Ntsay misanany azavaventy. Tonga nanotrona sy nanome voninahitra ity farany ny mpikambana roa ao amin'ny governemanta dia ny ministry ny asa ny fampananana asa ary ny asam-panjakana sy ny ministry ny fambolena sy ny fiompiana. Tamin'ny endrika mirana sy feno vavononana no nentin'ity lehilahy mahery ny faritra atsinanana ity sy ny andefimandrany ny ona tamin'ny tompony andraikitra isany ambaratongany sy fikambanana maro samihafa tao amin'ny lapany faritra izay toerana ny famotoanany ity sinemaniny. Nandritra ny lahateniana taony dia tsy nyadinony ihany koa ny nisaotra andro rehetra ny fanometanana tany nandritra ny efatra taona nitantanany faritra atsinanana ary mbola manaky tavandra amin'ny sisambola ao atao. Fisaorana an'izy roa amin'nyrahalahy filohan'ny Rajoelina sy ny prime ministre Ntsay Kristian satria dia nametrahany zareo fahatokisana ny tena isahana ty ministerany asa maventy izay misy adidy sy adaitra maventy ihany koa. Ny tenako manokana dia sainteny fa matoa ny filohan'ny Rajoelina nametraka n'izany fahatokisana zany tamy dia vokatry ny fahatsarano ny fiaraha-miasantsika teto nandritra an'izeny efatra taona mahery ny tantanako an'ity faritra atsinanana ty zeny. Zay indrindra no isaorako antsika rehetra tsy ankalavaka na ny tenako koa rehefa nahazo ny fanendrena dia nandinika hoe atao akory Tomasina, atao akory ny faritra atsinanana, atao akory ny asa marobe mandiny. Nefa moa araka n'izany telo soratra Masina zegny ny fihevitrareo tsy mba fehitry tonga zao sehatra zao ntsika dia resina ampitiavana ho tanterahina ankitsipo hoentina anompoana ny firenena hoentina anompoana ny vahoaka malagasy. Ny tery avy aminay dia mahazo madoky antsika fa anaty fo i Tomasina. Mahazo madoky antsika anaty fo ny faritra atsinanana sy ny faritany Tomasina ary anatiny fo ity Madagasikara malalantsika ity. Nandritra ity fionana ity ihany koa nandraisany ministry ny asa vaventy ny hafatrafatra sy tsodrano zava-mahery avy tamin'ny ray aman-dreny teto an-tanàna nysolo ny doktera Mangalaza Eugène Richis Satine.